Sinaise filasarobidy ony miaja ny irina ary rakoto no ilalao an'ilay tantara mitondra ny lohateny hoe sika nandrina. Nosoratany Toky Gérard Rabemanantsoa. nandray feo tovy razana mamonjy nanatotosy torinao rakoto malala sy oloso efa ela tokoa izay tsy nitinako taty ambanivohatra rahabainina izay tsy efa mampotona maro ary tsy dia misy fivoana loatra aloha raha ny tanàny misy tafotsiny no mitombo androako mena raha ty moa tena lavitra ko ny lalana raha tsy dia ratsy vao miala kely ny lalam-pirenena fiara tsy mahataho-dalana vao tonga aty tsy vita n'izany izy fa mbola misy ditongotra atsasakadiny dia tena tafiditra ny tanàna ny fiara velery ampitany io satria tsy misy tetezana mazaka fiara zany tokoa ngamba le tonga amin'le fitenenana hoe ny tanàna lavitra andronako zahako ty to mampomeko raha izany tokoa motsy hoe tsy misy antony tokony nivinako taty ahitana banda mahavita n'ity misy matiko ny tena lara-pahamenako zaraty efa mba nandalindalina mango fianakaviana vantany voatonga maro mananjaka sady tsy kanosany fa milay ohatray maro fa tsy fahazanaka raha mananarivo e hitazako misotra makatiky ary an'le ho azy ary izy zany tena variana tevariana tokoa raha fahitako azy aso le zalahy io raha mba ahatadidiana ahoana andaso aloha e faly oay da miandro mariny tena asaka tsy tadidika aiza kosa azafady rery tada miandro fa tena variana be ka tsy tazaka ianao ka manahoana aloha ny fahasalamany zo hitany lahy mbola miezaka mijovona dia efa lazon'ny fahanterana sy ny aretin'antitra aza le tsy aiza kosa ary dada miandry eno a ianao aza nge mbola azo atao hoe matanjaka raha am'izao taonanao zao e ary dada miandry tokoa ve mbola manohy an'ireny asa fitsaboana taloha reny ihany sa ka nyotra no tsy dia ataoko tsony fa raha ny fitsaboana amin'ny ravikazo efa fanomeza-pahasoavana avy amin'ny zanary mihitsy zany dia roa ary ela indray no zany vo hita tsy efa mampolotona ny lasa ve na ny taty farany sa tena revony atsarana tanana aiza kosa rery dada miandry mbola sahirana amin'ny asa mandrarahy sady ny tany rehetra ty koa ngefa nanakaraman'ireo zokonona ny fikarakarana azy ko tokoa moa ny zokonolany andreny voatra ny daholo eny e matoa lahy aloha mbola tonga ty dia tsy manadino ny tanindrazana zany ka inona raha hono ny vaovao andreny voatra ao ary inona moa fa tsy nirotoroto lavana tananarivo ary inona zao maresaka ty ry dada miandry toreko hoe voavina natateraka ny fankalazana ny fitiny taranaka ny elina onona ary ary tena mahagaka ny ela zany voatotosa tamin'ny faran'ny herinandro teo mihitsy letsy ka malaza manoatra no ireny famadihan'ireny kosa very dada miandro tsy hoaraka fa zao aloha sao dia maimaiky alahy ka da somoka eto fotsiny tsy dia misy zavatra vonjena loatra fa mba mandehandeha mijery mivoarany tanany tsara kosa zany ka tena mahafinaritra za angamba le tsy no angatadalana kely fa mbola misy zavatra kely vonjeko omen-dalana ianao ry dada miandry eny ary anako mba fahaly raha miandro mahita ndray raha mba fantany mantsy ny tena atondriako alealoha mba miditra atao amin'ity trano fisotrony ity sady manala etaitahany aloha na dia hoe zavatra fa ny tena atondria ary amin'le gasigasy mahery daholo ny tena betsakapo cvo raha tsy zany dia reny romarange reny no mamian'ny etazera tena vitsingeny zava-pisotro ny tavoangy very zany fa kareboka daholo ny ato
tena gaga mampitazana hoe zarery niditra nakatoerana eto. Mazana manko aty amin'ny toerana fisotroana toytony dia rory zalahy farafahatsely ny miara mirevy. Retsy tokoa zao misy banderolahy miara misotrosotroko. Aliloranga raha mboankazo nafarana dia eo amin'ny latabatra tsy misy olona akaiky eo no mipetraka. Mba anaovy ny tsy ranom-boankazo io tsy ange mademoiselle azafady a. Na kely azy io tsy maninona ka. Resy tonga dia mampidina Ralemma taiko. Fa olo ty Ralemma. Manalitsy. Tena enjana angely izy ty asa fivelomany ty. Mifoy lahy vao maraina tera tsemboka sy reraka amin'ny asa tany. Maty masoandro lahy vao mody ny karama nefa amin'ny olo zara raha karamako. Tena ohatrany mitrongo vomana angely ty. Tena koza tiako angely sy mody tsy misy zavatra hafa azo atao ankoatra ny fambolena sy ny fiompiana. Zay aloha raha tsy zay dia varibaritra kanefa ny vola ampiasaina amin'izany koa aza angely izy tsy misy laza lesa miteny an'izany fa ny anay ngely ty ny didy tamin'ny famadihana farany teo efa saika tsy voaefa e. Kozy vely ty eno a na raha trosa mihitsy azako. Atiako moa tsy mba misy an'ireny orinasa ireny na dia ataontsika hoe mpanangam-bokatra fotsiny azy. Zay koa aloha hoe mba hampiakatra ny fari-piainam-ponina, mba aiza lesy ireny fanomeza tokony mpitondry ireny. Lada mipanan-kareny ty mio manan-karena ihany mahanitra nefa vao maika mia mahantrako. Fa angaly ty vitan'izany misy koa angely lesy ireny miseho mpanany ireny manambaka ny mpiaramonina fotsiny mba hampitombony ny fananany. Hita lesiko. Hitalahy za zany lesy teny efa saika tafaroboka ny varotra an'le valatany-mbarina ery ambany varatra ery mihitsy. Kozely ty eno a tsy aritra rakoto vazaha mihitsy mantsy ho tany eo amin'le izy mamokatra be. Nefa mba betsaka ihany ny vary miakatra amin'io ka tsy foky letsy sady tsy fanao koa lesy mivarotra tanindrazana. Marina aloha ny an'lahy izy mena dasokony afaka BPC nefa zao tokony hanatra ny marojery fa io sez eo ny farany misy eto tanànako any mifiry kilometatra ve lesy ny misy any marojery dia tsy maintsy manofatrano aloha zany mba hitoeran'izy mena tany. Toko moa efa nisy naka fanadinana BBC ny alahy. Efa nisy naka reny ka. Fa zany lesy io ihany fa ny anay aza angely ty tombonay mivavahomanao an-tanàna ny vokatra miakatra amin'ny anjara tambolo sy tamboary nefa ty tena tsy maharaka ntsony lesy. Fa ay ve be voka indray zany ny ankizy lahy. Tiako lesy efa fanindiminy amin'ny zanakary mivady zany io zoko. Eny tsy manome tsy ny an'lesany alesy fa tena miteraka olana tokoa ngely tio isan-jazy io raha tsy voarindra tsara elahy ihany teno ny teny fa tsy maharaka ntsony ny vokatra miakatra amin'ny anjara tanimboly. Ny dikan'izany ngely tia Rahalema maro be koa nareo ny ray tapoka nizarazara be zany ny lova avy amin'ny ray aman-dreny. Marina mihitsy resy zany dia anirina any ngely tia zany mety hoe sombony kely avy sisa ny zarain'ireo zanak-ialahy reko. Aza mba mamelo mafy koa lesy tena marina zany ka. Raha araka ny reto zany dia tena sahirana ara-pivelomana izy mitsambo reto nefa ngeny mahagaga dia mbola mahita voly revena ihany ry leony. Ale moa dia ampidirina amin'izay ny resaka ka ohatra ny tafahoana mantsy ny tisy ny manina mino fa tsy andary eto aleo anatonana amin'izay. Mba afaka mipetraka kely eto akaikinareo mitsamy ato ve faly aloha ny anarako ary zary ty bandy ty tonga dia ny raha be zany fa leo raisina faly tsy ianao ve le zanaky ramanana ry faralahy. tena tsy diso mihitsy ny eritreritry nga izy lesy Rahalema ny tompon'le fiara tsy mahataho-dalana mijanona ery tsapany maitso natoroko an'lahy iny faly mahafantatra anao zany zay rolahy za Marcel na atsona fotsiny hoe Lemy mo izy ny Rawily dia faly mahafantatra anareo mitsamy aloha zany fa zao aloha ino miala tsiny raha hoe somary miditra amin'ny resaka reo mitsamy tamin'ny resaka sindrareko teo ohatrany hoe sahirakirana raboly nareo mitsamy raha tsy diso ary ny resaka ve zany mantony betrahany teo amin'ny latabatrilany teo sa hoe mba mitady namany resahany fotsiny aleo rangatsatoana dia ito izay valiny. Raha araka ny reto zany dia tena sahirana ara-pivelomana izy mitsambo reto nefa ngeny mahagaga dia mbola mahita voly revena ihany ry leony. Ale moa dia ampidirina amin'izay.
ka misy kandrahoana imotsamy ary aveo ny any mesefaly sa hoe ahoana sy le tiako le sy be vazivazy tsy maninona zany ka tonga dia azo ny lahatsaina ny tiako atongavana sady aza siana n'izany mesemese zany fa tsy misy olana raha tsona roa fotsiny hoe faly a dia izay ay eny ary ka zao araka lefa lazaiko teo dia misy kandra any tsy hoe any aiza moa zany fa eto an-tanàna ihany dia bandy roa ohatranareo zao mihitsy ny tena tadiaviko njany an'lara oily ay ka inona ro nyzany kandro zany ihany tokoa aleo aloha ampiana le revy dia rehefa avy eo azavaiko aminareo misimisy azafady mady mijery lampiana kely reto ka zao ary mila herim-batana sy heritsaina aloha le asa voalohany indrindra zay tsy azoko heritsaina hony aza tapahana lesy aloha le resaka fa velozany hoe mila heritsaina hoe za taminareo rola satria tsy natao haniny kanosa kosa aloha le kandra raha hoe heritsaina kosa aloha ataoko fa mba hananana ihany zany aiza miditra eto an-tanàna amin'ny sasakaliny zany rehefa avy any an-tsena mifanehatra amin'ny mpamosavy mihitsy izy ny an-dalana eniko sady tsy ndray mandefa efa imbetsaka fa asa ohatran'inona aloha zany tena tsy mbola mazava amiko raha asany amin'ny orinasa aloha dia tsy dia nahazatra loatra ireo zokoko no mahay an'ireny ka zao ary le kandra fa ino tsara efa mba renareo mitsamo ve ny tantaran'io lapanandry tsy mamela amin'ny valo misy fandraisany mantsy lapanandry tsy mamela amin'ny valo ampahanina amin'le tantara nefa eno efa nisy enkeniko tamin'ny rebeka any mantsy le tantara fa za anisan'ny hoe taranak'io andriny io zany raha fantatrao dadamiandry le zokio le tamin'ny tanàna dia anabavina ny renibeako ka raha izany ohatra mety hiteraka olana aminao ihany le mission satria mahakasika an'io lapy indrindra kanefa arakaraka ao ihany io koa fa inona tokoa aloha izy tena mbola tsisy mazava mihitsy atramin'izao aleo fa azavaiko misimisy kokoa tairo mihitsy raha tapa-kevitra nareo nylahy dia ho azavaiko amin'ny atsipria ny tetika rehetra raha tsy raikitra dia asakasakareo ihany satria votsitra ny arembe ka zao ary mianina ary aloha ve nareo mitsamo fa ho tsy ambaratelontsika telo amin'ny raha lany resaka mivoaka rehetra eto zaza manay ianao raha se fo raha atao hoe sefaly kosa nga mba tsy maninona ao fa tsy lazana amin'izana amin'izy zay tsy zazakely angekory zay fa maty kosa ianao ay ka toy zary ny fanazavanao fa tsy ndrindona ihany mantsy ny tena naiko eno tsara raha sady ataoko moramora ihany le resaka fa sendra misy mahefasy raha araka ny tantara dia misy arembe toy ny volamena sy volafotsy miara milevina amin'ny andrina ao mifasany ao ay ve misy an'izany koa ny eniko anefa atao hoe tsy misy ninina ao anaty fasanaoko efa henoko tokoa aloha raha izay raha aminay taranaka indray dia vitsiny tsy maharaka an'izany tantara zany ka raha azoko tsara nge zany dia akan'ireo aren'ireo no tena antony tadiavanao ny fanampianay zany hoe amaky fasana zany tsy haiko aloha ny fandraisanareo azy fa aniko dia tsy izay loatra satria tsy hikidika taolam-mba alivelively tsika fa reo arena milevin'ireo ihany no ilaina taoko nga mafa manomboka mazavazava aminareo tsy kelikely amin'izay ny ambanevitro izay nge ny antony lazaiko tany amboalohany hoe ilana heritsaina le izy ka ahoana ny hevitrareo nitetika sy ny fitaovana dia efa voalamiko avokoa araka le lazaiko teo aloha hoe mpamosavy aza lasa manatitra anay mody ho ahy eny ekaiko fa misy fahasamihafihany ihany reo nefa manam-pirofo zany fa efa nahazokotrana kosa nge ny sainay ka ahoana ary ny tomponao teny fa aleony sara ny vidiny ka raha tia moka zara fa misy ny arenao ka kelikio ny vola azo tsy ampy mizara na sanatria tsy misy mihitsy dia ahoana raha zany indray dia tsy misy atahorana fa ahoana ka efa nanao fanadidina momba an'io ahy amina kilao mihitsy fa tsy grama koa ro volamenao tena zavatra marina zany ary olona ny tantarana ihany loha ranom-bavoaka nefa milaza kosa ireo fa nanatro maso an'ireo ray aman-drenina napita sy ny tantara taminy sady izy amin'izoko olona teto amin'ny tanàna koa nefa ny tsy mahalala an'izany efa voadiniko sy no alaliniko avokoa ireo fitantaran'olona samihafa ireo sady tsy misy miala mainina reo raha sanatria moa tsy misy tokoa io arena voalaza ireo nomeko avansy nareo rehefa tapa-kevitra fa ho atomboka ny asa
Zay l izy fa omeko ray andro nareo mitsamy hietretana tsara tapao aingana ny hevitra fa sy tady hokafantsony ary averiko foany ty ka tsy voaka na amin'iza na amin'izy zao resako zao na dia amin'ny vadinareo arsa indrindra moa fa ny dadamiandry ny akamaroan'ny mponina eto tanàna moa manasiny iny ka mila ferana ny vava afaka matoky elisany amin'izay matrika isanao se faly fa tsy amoaka an'izany tsy ambaratelo izany zay raha oily zany dotra misalasala mahaliana ihany aloha izy fa aleo aloha eritreritra tsara zay roa lahy sady efa nomenao fem-potoana ihany koa ka aleo raha pitsy manome valy teny dia aiza aloha ny fotoanantsika tsy maninona raha taon'ity toeran'ity ihany ka ay sady mba misotrosotro koa tsika amin'izay ohatran'le ora anatongavako iny ihany eto amin'ity latabary ity ihany ko satria eto mba miatakataka fa zao aloha ohatra misy mampanahy ihany tsy ho gaga avy hatrany ve no manodidina raha fantatra fa hoe vaky ny fasana sady aveo lasa manambola amin'ny antony tsy mazavy zay roa lahy tsy tonga dia koby sy raisy potsiny eto zay ka zay nge le nyteneniko to efa mipetraka daholo mipaika rehetra fa hony zao anao fanarahana araka azy tsika raha tapa-kevitrinareo ka hoentiko manaraka any andrenivohitra ohatran'ireny hoe miasa any nareo zany ka ary efa voalamina tsara tokoa raha zany ko ka zay rehefa tapa-kevitrinareo mitsamy dia azavaiko tsara aminareo mipaika rehetra amin'io fotoana io sady efa mimaizina sady tia ny andro fa aleo raha pitso zany ary reto ka aza mananareo lahy fa za mandoha an'ireo azafady nge mady mizelona dia vola taratasy amin'ny maitso dolo zany anaty porte fainlery zany zanaka raha manana rivo maro ny lahy zany ko zay zany dia aza dio ny fotoana antsika telo ny rahalahy raha-pitso ok tena manitra ery zany kafe karakarainy zavikeliko zany dadabe koa zany dia efa mahita lazaina ka zany ko fa raha tsy zavy zany mikarakara anazy dia tsy misy fofany sasanatria maimbo ve ivoara zany tena mahita lazainako ty aloha ny kafe any dadabe andray misotranaka misotra betsaka ary mba efa hitany dadabe akaiky tokoa ve ho a le fiarany zanaka raha manana rivo mijanony ery atsapana maintso io ifaly ve ny tiana ho lazainy ny fidokadokan'ireo olona tsaboiko ato sy ny eto tanàna no veko fa le fiara aloha mbola tsy hitako akaiky tazako manjelatra treto andavarangana fotsiny ko ka tena faly mihitsy tena tsara nge zany fiara zany ry dadabe sady tonga dia amin'ireny tsy mataho-dalana manitona maso be rony mihitsy n'le izy sady misy ara nge ny ankizy eto tanàna makeny atsapana maintso mihitsy hijerany fotsiny atray anaka sady toa hoe samy manana trano lehibe ao Antananarivo daholo ange ho ndre zanaka raha mananarivo reo eny ka ny fanena tany mihitsy ao maly folakandro dia nefa tovolahy be izy ihany tsy le zaza hitako teto andohana komena fahintsony raha nyrena indray anaka mety efa lasa tarazo amin'ny fianakaviany angambako fa hono ary dadabe fa aiza tokoa zay mba fofombadiny nieritreritra manko hoe mba hiaraka amin'ireny tovavy n'Antananarivo miaingo fantatra ireny izy nakatioko kanefa ohatra ny toa izy rery ihany tsy mpatatra fa ngaha kosa moanaka dia ampiteran'izany ny atindiany ity fa tsy hamango fianakaviana ny dadabe kosa asako fa ngaha ko mora hoe entina ty dia hoe ampidirana ihany fa mba hoe asio amin'ny fianakavianako ary lina mafy amin'ndrano sefaly nge zany zavikeliko zany zafa rehetra dadabe asako dadabe koa zanytra mba mahagaga fotsiny re sady akoatran'ireo fanarany mantsy dia fomba mimpanana ihany koa nge mampiseho n'olo teny amin'ny fiarahamoniny dia asa re anako dia hatramin'izao kosa ve le sy dia mbola matory ihany le ty elahy zao tonga mamova marainiko jery nge zanakelaly ty jery inona ny raha tsy efa vitany zao alina be le tsy avo tafatory mbola nieritreritra n'le resaky sefaly maly iny angely ty za eno aly ty eny tokoa ka ahoana marina aloha ny hevitra lahy momba ny kanjy iny
raha tandro ngely sy izy miandro mivaly tentsika e. Ahoana aloha e ela manontania io zao ahoana ny tena mba hevitra elaka ka ny any amin'ny lasa isa zao ny andrasana fa ny anahy efa hevitra tapaka e. Mety aniniana ngely sy raha ho lavintsika io e, sady misy ohatr'izany aiza indray letsy a. Efa omeny avany saraty eo tsika. eny marina aloha zay na misy ihany le zavatra atao ao na tsy izy aiza ngely sy efa vonona ny risika na dia tsy misy an'izany aza ao e. karaha izay zany koa ve letsy moa ampahafiry ny volananany a hitany lahtsara izy tam'le nandony volany revetsika eo maly iny tsy efa raviny amin'le vavety dolo ve re tsy le mino reny ka mety afera mitovitovy amin'ny tony mihitsy nge zany mahampanana be an'le risy deba azo ohatrany io e. Ka tsikaritro mihitsy reny e. Ka ahoana ihany aloha ny hevitra lahaty aloha e. Ahoana tokoa moa lesy zany lalema raha hoe azo ny arena nefa elany ilantsika avy eo dia ahoana ly ty a Izy resy dia androto ny anarany amin'izany a. tsy hainy lazy any an-tsainy amiko Relona tsara fa hanao fifanarahana rakasa mihitsy angentsika e. eny e Sady hoe entiny any andrenivohitra, zany hoe toro miasa ny andrenivohitra zany ange zany tsika e. Hevitra efa maty paika matoa izy mahana farisihana toy izao lesy raha wily a. Sady rehefa manaiky nge ontsika dia ho azavay misimisy kokoa ny tetika e. Aza asiana fisalasalana tsony lesy e. Reny aza lesy misy mahasama makifasana mihitsy angalarina taolapaty ny tsika volamena. olo ty ralema tsy afeniko amin'lahy aloha fa ohatra ny mampisalasala ihany nge lesy ty raharaha ty e. Sady nahoana moa ly tiny tsy tonga dia hoe mitondra bandy mpiara-manao afera amin'ny avany andrenivohitra any izy fa aty vao nitady atsika Laha ty vely tia mitapy sa ahoana? fa hoana e Hitondra bandy tsy fatapiviana eto an-tanàna na be fanahina sy fanontaniana olona. Efa notaniany avokoa zany ho aho amin'lahy. ary ty izy fahasanandreny ozy izy elaka tsy misy atahorana vely tiny amin'izany ralema Ka reo areno ihany nge nalaitsika fa tsy mikitika azy tsika. Iloko ngamba fa tsy misy tokony atahorana. Sady zatarana ary ve lesy tsy matahotra ka vao maika fa ialahindray. Vola nge ho aly ty io raha vitatsika eo e. Sady afaka amin'izay ny fahasahiranana mampimemenina lahy isan'andro lava io. Tsy ampiasain'ny olona tsony fa mampiasa olo. olo ty ralema elahy zany ngely ty tena hitako hoe resy lahatra zato isan-jato e. Ka zaniko dia zao ary raha ty moa zany tsika sy lahy misy mahatratra dia ahoana tsy tonga dia nifatotsika vely ty niraisina maty ny fitsaram-bahoaka eto tsika amin'tsany io ndray raha be aia. any analo apetrako ihany zany e. Iza lesy ny ahitantsika eo a. asako Tena mangina be nge iny faritra misy ny lapy iny e. eny e marina aloha zany e. Sady iza koa moa tsy mirory raha vao maheno fotsiny ny anarana hoe andrango. Malaza fa misy biby lava lehibe mipetraka nge eo amin'ny fasana io e. Ary efa nisy laza fa nahita azy nidina nanapaka lalankely tary ambany tary mihitsy azako. tanlahy amin'izany e. zany zao manginy fotsiny ko Fa ela ve dia mino an'izany? Inona zany ny sakafo ny ao am-pasanao raha misy tokoa zany ozy elaka? Nahoana ny ray mandeha any izy nisy nahita? Angano sy abobo letsy zany amiko a. mety hoe ao ihany izy lesy fa efa maty ohatra eny e. ka zao lesy ralema rehefa tena mandinika tokoa dia ohatrany tsy maty antoka ihany tsika mitsamo raha mahavita niokandro io sady mahita an'izany an-Tananarivo zany ko Zay letsy zay ahay. Ka vonona zany lahy. Vitatsika lesy io a tairobainina ataotsika io tokoa ny lafy efa mipetraka eo anatiny lesy a Sady tonga dia tazany tsika fandao androso e. Faly mahita anareo roalahy indray a. zay ko toraka zany ka Vombonina raha ny fahitako anareo zany a. eny tena vonona aloha e. Ka tonga dia soraty izay tianareo sotroina miaraka amin'ny tsako dia afaka manomboka amin'ny resaka amin'izay tsika. Ka toy an'le resaka maly ihany moa zany ny ataontsika dinika eto e. Ka tia ilaza aminao zay fa vonona anao an'le asa. tena vonona aloha e. Fa manomboka eto dia aza voatsara amin'izay ny fandeha andretra aloha. Rariny tokoa zany tenin'ny lemo zany e. Ary manamafy an'izay voalaza zany lemo zay ve raha wily? Efa izay voalaza ny namana lemo zay e. vonona zay fa aza matahotra ianao Tsara loatra. Ka zay raha teo nge ny andrasako taminareo roalahy e. Zao a raha pitso ihany dia atomboko tsika nikandra. Nareo moa zany milaza ny any an-tranonareo fa hiasa ty amiko, zany hoe anaraka ho any andrenivohitra afa-kerinandro
asiana fifanaraha-piaraha-miasa mihitsy araka lefa niteneniko maly iny. Iny asiana mihitsy ny fifanarahana iny ka. Lazainareo fa manao dingitsika isan'andro manomboka raha-pitso mandritra ny herinandro farafahelany, kanefa amin'ireo fotoan'ireo no andavahanareo ny lavaka. Efa misy fitaovana manokana netiko ao tsy atahorana isiveziveza raha teo moa eny amin'ny lapa satria tsy azo ivezivezy eny mandritra ny tapabolana eo taorina ny fankalazana ny fetin'ny taranaka ny arinana farany teo. Marina aloha zany. Omeko anareo mitsamo ny faritra tokony adina sy ny refiny lavaka avy eo. Rehefa miakatra namody avy eny amin'ny vohatra ny rango nareo dia mamonjy lalana samy hafa. Ny ray ohatra makany atsimo, ny ray mihodina hatrary avaratra. Amin'izay tsy misy mahatsikaritra ny fivezivezenareo eny ny fitaovana kosa asitrika reo eny ihany. Ka ahoana mazava loatra eto? Mazava loatra eto. Rehefa tody eo amin'ny efitra rarivato misy ny arenanareo dia mandalo ty amiko ray andro meloka angonitsika miaraka ny arenao ny apitsony io dia miakatra ny andreny vohatra miaraka amiko nareo mitsamy. Ao tsara alefa sony zaho zany ka. Dia amin'izay no ilazanareo amin'ny vady aman-janakareo fa hanomboka ny asa ny Antananarivo. Dia araka lefa nilazaiko ametrahana vola ihany koa mivady aman-janakareo. Efa vonina any mantsy mipandray an'ireo volamena ireo ka mipetraka elaelany mihitsy aloha nareo lahy sady mandefa vola ho an'ny vady aman-janakareo. Ohatran'ireny hoe miasa mandraika rano ireny mihitsy zany ahoana misy fanontaniana ve hatreto? Azafady aloha isy faly. Dia ahoana moa zany ny fizarana ny sandan'ny arena avy eo ka? Eno tsara ary zany manaramanareo sy mikaroka lalana ivarotana n'le volamena ny ray mandeha karariny kosa raha tazomiko ny 50 isan-jato ary zarainareo ny rahalahy kosa ny 50 isan-jato. Aza manafa hoe tsy andany fotoana nareo raha hoe kely ao mo tsy hamono antoka ny tena koa. Efa voatombatombako mantsy ny abetsaka ny arenao. Mazava? Mazava ka. Rehefa ny Antananarivo zany dia izay mipetraka aloha. Zany rizolola tsy misy olana afaka mipetraka ao amiko nareo. Ny tranoko raha teo moa malalaka, za ihany koa mbola tokantena, za sy ny mpanampy ary mpiambina ihany eno ao dia ono inona zany no ataonay mitsamo mandritra no fotoana hipetrahana ihany reo ka? Zay tianareo na hoe andehandeha nareo na hipetrapetraka fa ny sakafo ihany kosa mety ho anareo tsy haiko raha hoe andro miaraka amin'ny mpiambina na hividy masaka io zay mety aminareo ihany ny mpanampy mantsy tsy hoe ao foana maraina mandra-paharivon'ny andro. Ohatry ny afinaritra izany raha sefo tena mahafinaritra lesy fa tsy ohatrany fotsiny ka zao ary iny sefo alohan'ny akanesanareo eny an-drango rapitso dia mandalova ohatrany maka ny fitaovana eny amin'ny tranony topoka raha mananarivo raiko any hoentinareo amin'ny kitapoka asitrikareo eny mandra-bavita ny zilana azy sady amin'izay koa nge mba tsy mametraka fanontaniana ny olona hoe hoaiza foana reto milanjangady miakatra amin'izay za indrindra ary lema sady fa afinaritra ny fiaraha-miasa tena aza manay ianao raha sefo marina zany olo tiry lema mba tsy miay avy ela sy ny eo an-tranona am'izao tsika miala isa-marina isan'andro zao sady tsy mody atady fa mitondra sakafo avy eo efa maty masoandro angely ty voamody indray ka tsy maintsy izay lesy ny atao nanany mivola atao sakafo ataondra sy faly dia tsy afaka hidina isakafo eny amin'ny varitra isaka mihetsika tsika rylako eny marina aloha zay araka lefa mifanarahantsika mitsaminy ihany hoe mba hampitovy ny resaka reny vaditsika avy dia lazaiko fa misy fandaminana tsy maintsy atao amin'ilay asa miaraka amin'ny faly aty ary aty ivelan'ny tanàna fa tsy hoe ny an-tranony akory lasaina an'izany ihany manko sao reo mitady ahengo jereny anefa tsy ao akory ny lavy tsy mba nanontany hoe karazana asa toy inona le izy nataoko hoe miasa amina orinasa lehibe any andrenivohitra le tsika dia ray volana eo ny fifanarahana fa hoe mbola misy zavatra filana antsika roa lahy aty ivelan'ny tanàna dia mamita kely an'izay aloha ohatr'izay aloha no nataoko so ihany koa fa nisy fotoana aloha sy faly mody makatsika ny an-trano dia amin'izay mba hoe mandra ny sain'ny ao an-trano eny marina aloha zany fa tena tsy
tsy misy olona mivezivezy mihitsy tokoa ngely tia manodidina ity. Zany no tena hoe tsika mitsamorery ny olona mba hitako etyko. le tiako le somary Marina zaniko. zay angely lazaiko an'lahy hoe tsy misy olona sa mandalondalo zany hoe ety Fa zao aloha e, tsy efa ho tonga ao amin'le rehefa natoro misefaly ve aloha tsika e. Manampy kely sisy tsika raha pitso dia misokatra tsika ny varavaran'ny fahasambarana alitya. ay moa efa lasa varavarany fahasambarana koa ankehitriny ny varavaram-pasana. Le tiako le fa zao aloha e, fa mahagaga ihany angely ty ny kajian'ny refiny lavaka sy ny toerana tokony ho adina e. ihany tokoa ako Ato ambadika tsy nanana kely ny lapa manko dia izy kanefa nieritreritra hoe ao anatin'ny lapa no angadiana. za koa aza le tsy mba gaga tamina fantariny an'izany Ino a? dia tena atao ambany ato tokoa ve Ena lele tsy rilema ka sady andao amin'izay ody dia lazainy da sefa mba hakaty rapitso fa efa kely le tsy sisy tia. ndao ary nakaty aminao zay sefaly ty fa efa eo amin'ny ray metatra eo eo sisa dia azo ny varavaram-bato ay kosa ka zao raha ny lamina atao e tonga dia homano zay entana tokony entinareo any andrenivohitra zao marainy zao ihany fa raha hariva ihany tsika dia anainga zany ve sefo andrasako eny amin'ny fiarinareo afaka adiny ray apiditra ny sakosinareo avy eo tsika miaraka makeny andrango soa ihany aloha fa tsy lavitra natsapana maitso andrango e rehefa voangana daholo ny arianao dia toa mamakaty anaty fiara ary androany hariva ihany tsika dia tsy maintsy miakatra ny Antananarivo. zay aloha tsy afaka patoriana eto mantsy ny fiara no sady tsy afaka miandro maraina ihany ko tsika vao mandeha satria tsy omby atoritsika atao anaty fiara sady mba tsy sy ny fiheverany fanambakany e marina zany raha mandeha araka ny tokony ho izy zany ny tetika rehetra dia manaingy tsika raha hariva na dia hoe ratsy aza ny lalana. Ty vato fisaka be somary mitsangana manoloana antsika ity ngamba vao tena varavarana lesy le vato fisaka natoro teo mety hoe rakony fotsiny. ka raha so fahitako azy zao ngely ty dia tena lavaka lehibe no atao teto nanamboarina n'ity fasany ity zany hoe nitotorana fotsiny avy eo Efa nazo ny varavaram-bato ve nareo e? iany sefo tsy salasalana fa varavaram-bato fidirana mihitsy tsy tazanay ato ty Ka miakara amin'izay ary raha wily dia aleo za midiny e. Raha wily indray manara-maso ny tady ety ambony. Iny ary fa ho avy ahy Tsy adino aloha mijery fanao am-paosy sady tonga dia arihatra fanao amin'ny andrina moa zany e. Ny sakosy lehibe ary ny tapom-bava mety efa maimbolao manko ao no sady feno vovokako. efa nanaovanay karazana lavaka fasina tongotra eny amin'ireny sisindreny dia amin'ireny no ametrahana ny tongotra io le vato miendrika varavarana sefo Ary tsy dia sarotra sokafana ihany raha ny fahitako azy zany e. Mety ahisaka tsara ampio ary aloha ny isaka an'ity rehefa misokatra ombolona ray fotsiny dia ampy. eo ary Zay dia tonga dia anaovy ny tapom-bava mahery zany vovoko zany ary iny zany voaka fiasa to biby lava ngeza be maramara be mampatahotra ty sady manjelatra be maso ny taratra ny jiro ary manatina ty amiko nge zany tena anaiko sy ty marina za koa ty tsy afa miamotra tsony kay voakaikana tongotra miara-jelana fa misy inona letsy misy biby lava mivoaka dia nanakitra ny lemy e. Soa ihany fa efa nitsatoako tamin'ity angady ty dia tapaka ny lohany sakana pokapoleta ihany aho kanefa mety anaitra amin'ny manodidina amin'ny feony soa fa voaraiko le angady teo ary kay mivatsy basy hatrany anaty lavaka le zalahy ty ary biby lava honako ary mipetraka any anaty fasana mihidy be any sa mety miditra ao rehefa alina ny andro ka tsy tazanay ka nanao ona nefa voakaikany ihany ny tongotsy fa mety tsy haninona ihany ka andao amin'izay ry hity aloha hidirako voalohany midira manary le mijery ny ato oay marina ary toy re fasana amboniny tany regny le izany mahagaga efitra tsy dia kely
raha vato ny rindrina ary vato fisaka ny tapony sy ny varavarana. Mba nandany fotoana akory zareo no namboatra nytika. Jereo angetony amin'ny tany tony. Why? Fitaovana madinika marobe se fo. Aleo hoe raisiny ty iray eto ambany ty. Karazana vera kely matevina izany. Ohatrany hoe reny kopy atolotra amin'ny mpandresy amin'ny baolina kitra reny. Raha tsy diso ny fijeriko dia volamena izany. Rehetra izao misy nama vitsivitsy. Hoay marina, tena volamena rehetra. Toy izao solosiantsy dia misy lovia ary lovia lehibe mihitsy izany. Ty izao kafotera misy batery fitondra miady kory ary toa mifangaro volafotsy sy vatosonga izy zany. Ary ny ampovoan'ry razana amin'ny fona. Io angamba le razana amin'ny levina ato. Ary miseho angely lemo zany endriny zany. Tsy mifonosina manontolo. Mahagaga fa mbola tsy karana daholo ny lohany. Azo atao hoe mbola hita soritra kely ary ny endriny tamin'ny fahavelona dia efa miletika aza masony. Ary ty ato ambaniny ka totola ambany maromaro misy karan-dotelo zao reto. Ny amin'io indray aloha ohatry ny efa henkenika ihany. Toa hoe tsy maintsy misy andivy vonona natao sorona onko, natao laviky ny andrina. Zany mantsy ny fomba tany aty. Alohan'ny andrina aty atsinanana, ny farany tonga indray ary andrefana. Ireo andivy kosa mihorirana ato ambaniny ato daholo. Zay marina voatsaroko. Efa henkenika zay. Ela le zany ralema fa andao amin'izay fianony reto sakosy reto. Ary hafahafa ty raha zany ty zany. Ohatrany hoe manara-maso zany. Marina tsy sahala amin'ireny sary antony amin'ny rindrin'ireny mihitsy. Toa ireny hoe alohan'ireny mihitsy aza mihetsika. Tazaka ihany na dia tsy nazava manontolo aza ny hefitrako. Ty izy koa moa nasiana ondana. Lasa tafajery tampoka amin'ny foana koa ka. Zaza koa ngamba miasa saina loatra. Zay ireo fitaovana fisisany najanona sady feno raha teo koa ny sakosy anakiroko. Amin'le razana ny tsy fantatra sa ho tatahako amin'ity antsy ty. Ary iny dia ataony sefaly. Fa tsy efa ampy reto raha sefa. Sady tsy mikitika ny razany tsika ozy ianao. Tsy ny rara io marina fa novitiny ihany hatreo ampy tokoa zay fa andao hiakatra amin'izay re. Ary taitra be izy teo. Sady nahitako firavaka ihany teo amin'ny tendal'le razany ireny kanefa tsy nikitiany indray. Gaga ngambo lema tamin'ny fihetsika teo iny. Ny antony nanajanonao akazy teo moa tsy dia reko ohatrany mbola niaina le razana teo ampandrofitako an'le lamba landy. To reny ny seto reny le razana. Aleo ianao miakatra voalohany raha sefa. Azo to milesy ny tanako raha wila. Tena samy feno be daholo reto sakosy eny an-damosina izy roa lahy. Ao ary afaka mandeha tsara vela ary lema. Azo ifina ihany fa ny rano mandeha kely tamin'le ntsiloviko teoko. Andao amin'izay ry azo ny fiara rehefa manomboka ho maiziny ty ny androko. Aleo zany misava lalana dia nareo ry lahy mitona ny entana avy aty aoriana. Ay katarita ary ny lalany. Fa isaika kely angamitsika rehefa tody atsy amin'le ranokorinatsy dia rehefa tonga any amin'ny fiara indray vao misola akanjo. Fa zany aloha ihany fa ondoko ary sefaly. Ianao toa hoe efa mataona maro ny taty farany. Dia efa ela zany ianao nikasanao an'ity mission ty. Fa mizaha vao hiakatra tany an-drenivohitra nefa naheron'ny tantara dia olona hafa ary nasaiko nanao fanadihadiana rehetrarehetra. Za nisitaka elaela mihitsy mba tsy sy miahany olona. Ary efa tena maritra sy madipaika tokoa izy. Fa inona ary ty mahatsindrindona ny dadabe vao marainy ity? Tsy ireo ty izy fa mivezivezy eraky ny trano hatramin'ny foazany teo. Fa ino ty mahazo any dadabe? Toa tsy mahatombo tsiraka mihitsy. Dia tsy haiko le anaka fa misy inona e?
to misy zavatra mandry azany ma Izany ve? ohatran'ireny hoe misy loza mitranga reny hatramin'ny alina nge dia ohatran'ny lasa eny amin'ny lapeny foana ny saiko anake ohatran'ny misy zavatra manalokaloka sy manintona zany Zavatra manintona? eno a Ohatra hoe iny izany ry dadabe? ka Hoe misy mihevitry namita fady ohatran'ny le indray mandeha indray ve ny toany? dia tsy fantatro mazava rery anaka fa karakara hoe ira aloha sosoa fa andeha eny mihitsy aka Tena misy zavatra hitranga fahavandray ve izany eny amin'ny lapa sy ny toany eny? Akoatra ny fahaizany manoatra sy manasitra ny olona amin'ny ravinkazo mantsy dia manana karazana tsindrimandry hafahafa izay ihany koa dadabe. Ohatran'izany foana mantsy ny ataony rehefa misy tranga hafahafa eny amin'ny lapa sy toany. Na mahakasika ny tanàna azy, toa ilay olona maty lasa ny rano iny izao dia izy no nanontaniany olona mety faritra nisy azy satria ny alamaina daholo izay nikaroka. Ary azy ny an-tsaina tokoa ange hoe ao tsy lasa lavitry ny nahalavo azy eo ihany ny misy ny razana fa ny sarangotiny ny azo tao anaty rano tao fotsiny. Izy marina tokoa moa izany izao ny zoky olona indrindra amin'ireo taranak'Andriana. Zafy ny zanak'Andriana moa izany izy raha ny marimarina kokoa e. Indray tapo aminy efa maty daholo. Izy raha teo moa ny farany. Efa atoandro be ny andro mbola tsy hita manangasanga ny foana dadabe. Fa inona ary no mitrangany amin'ny lapany? Sady efa maromaro ihany izay olona nitady azy teo izay. Saro-pisaina ianao. Iny izy mamikiviko manatona ty iny. Aleo hoe tsy riako avy eto amin'ny varavarankely eto ambony driana eto. Dadabe? Fa nisina tandry dadabe mba aleo aloha androso anaka fa rehefa avy eo tantaraiko anao a toa indratrindratra be ihany ny fahitako amin'ny dadabe izany. tena lozaka Fa ahoana ry dadabe? loza hoe anaka fa ny mbazimbana tsy misy toy izany maty asina ny lapa maty asina ny andrina tena loza tsoma matamika Fa nisinona ho atany. nisy nandroba tao ange anaka ny fasan'andriny Ny lapany andre tsy mamela mivaly ve? ieno a Fa angamo misy zavatra indray ao anatiny eo fa tsy hoe efa foany. Tsy dadabe ihany aza ve nilaza tamiko fa ao ambanin'ny tany ny razan'Andriana no nasitrika fa tsy misy fandriana vato akory azy ao. ka izay indrindra ny ry voary tsy ny lapany nisy nandroba fa ny fasan'andrina izay metatra maromaro any ambanin'ny tany no misy azy tao daholo ny tahirizana an'ireo fananany rehetra izay nahasarotiny azy tokoa tamin'ny fahavelony Izany ve? avy nijeriteny azy zao naka ny président niara-nijery izay zavatra tranga tao izay inona tokoa izy ianao fa foana ny tao anaty fasana ny firavaka teny amin'ny razana sisa ny tavelona dia efa mitatahana saika ny morobaina ihany koa aza Ndraikako eo. tena loza anaka Tena mba loza koa izany. Ay ve nisy an'izany tantara izany koa e? angamo mbola tsy nitantaraiko anao ka ary mino aho fa olona mahafantatra tsara n'io tantara io nanatanteraka an'izao satria fantany tsara ny refi ny lavaka sy ny faritra tokony adiana ny tsy fantatra dia hoe olona veto andohanak'omena ihany ve sa avy any amin'ny manodidina Efa nisy fotoana ihany koa aloha hoe ny tantaran'ny dadabe ana mahakasika an'io e. Fa mety hoe betsaka nefa ny mbola tsy fantatro. Toy izany hoe nisy harena niarana levina tamin'izany. Mba tantarao moa ry dadabe rehefa misy fotoana. eny eo fa tantaraiko anao rehefa misy fotoana malalaka iny apatsaivo aho fotsiny ny momba n'ity lapity zao no manahirana ny saiko anaka tokony ampandrenesina daholo aloha ny taranaka rehetra ampivoriana mihitsy ka Dia ataovy re izay mety teny efa nazavany any voninkaadina tendreny vohitra izay afaka maly tamin'le lalana ratsy amin'ny lalatany iny moa no tena ela fa rehefa nahazo ny arabe dia nirifatra fotsiny fa tena inga mpiasa sy matotra aloha raha ifaly ny toandrony iny ihany dia nisy nandray avy hatrany ireo entana ary tato hatrany ihany dia azonay ny anjaran'ireo lahy tonga dia amin'ny valizy kely mihitsy tena tsy nisy dila aloha ny fampanantenany le mandray moa izany tsy maintsy nentina tany amin'ny dokotera ny pitsony iny ihany rehefa avy nakaina kely
laza hoe tsy ao tsara mantsy le riko, ohatra manavinavy, mety hoe no le kaikitra bibilava mihitsy angamba, mangamanga afafy zany le izy. Eny efa nahazo fanafody zao le ry zao vao mba matorokely io ko, fa mba nanao ahoana ary zay ny any an-tanàna any, mety hoe efa nisy nahatsikaritra ave le lavako amin'ny vohitra andrango ao. Mino kosa aloha fa tsy hianana eritreritra hoe zay ny nanao an'io, satria miasa tiandreny vohitra miaraka amin'ny sefofaly no fahalalany olona anay. Zany io ihany fa tetrany sefofaly tiako aloha no tena nahazendana anay ro lahy, tena angeza sady malalaka ange zany, misy riana roa dia malalaka be koa ny zaridaina, sady feno karazam-boninkazo maniry, voadidina tamboho avo be ny tanàna sady misy mpiambina. Fa ny mahagaga amin'le ry aloha izy rery no mipetraka ato akoatran'le kalam-panampy iny, izay tsy eo akory azy indraindray. Omaly zao faly to mitondra tovovavy ray teo, androany indray tovovavy hafa ny tazako nentiny niakatra tao ambony tao. Tamin'ny alina azy le ry tsy natory tato akory, hitako moa tsy mbola rototra amin'izay fanambadianako. Sady izy akoa no sipotamana ato amin'izao fomba fanaon'izao raha tsy hoe miovanga izy. Zany tokoa le tena atao hoe manao fiainana ka. Nandeha tsara toy ny nandaminana azy avokoa ny mpakarety iny ka, tsy nanenina ihany aloha nahakan'izy roa lahy, ary maninona tokoa moa raha mazoto izy mitsano loha dia ataoko mpiara-miasa raikitra mihitsy amin'ny mission manaraka. Matotra ihany manko ny fahitako azy roa lahy reo. Zala taloha koa mantsy efa manomboka mamela fila sy maneraka zany ndraindraika. Aleoloha isaika kely dia atory amin'izay fa betsaka ihany izay ry vita alohan'izay. Efa ho amin'ny raika amby folo vera nga vao tonga aty Ambovo. Tahaka izay ihany nijanona tany amin'ny bandy Akamatanka. Iza moa no vonjeko ato an-trano e, mpiambina koa ngany tsy misy. Aleoloha tonga dia sosina akanjo fitondra matory no alainy. Ary maninona koa ary zany jiro zany to tapatapaka. Aleo andramana-piaina dia avy eo rivotra. Oay, tonga dia maty mihitsy aza. Ary maty koa nge ny jiro an-dala tsara e. Misy simba kosa angamba amin'ny fitaovana any ambany any ko. Ary zary zany reko mandehandeha any amin'ny lalatsara an'izany. Nefa angizy roa lahy fa nafaparako mihitsy tsy akatra ty raha tsy hoe misy antony goavany. Sady akatra no inona ty amin'izao andro alina zao, sady ny faravarana tao an-dalatsara teo nitiako tsara mihitsy. Sa ve hoe olon-dratsy le modiny tapahana aloha ny jiro. Aleo raha ny jiro nyity fanday ty olo no rehatra, sady mialoalo nolon'ny varavarana fotsiny izy zany fa tsy miditra. Aloaloha alainy ty basy ato ny fatasariny ity. Ary olona maromaro mihitsy nge izy zany e, feo tongotra maromaro mantsy ny reko mamindra. Rangafa ivoahako tampokoa zao fa tsy mavozo amin'isy any koa ny ety e, fa ampitana kely eto tsika androany. Sokafana tampoka le varavarana sady tonga dia tsy lovina. Vao misy manao fihetsika hafahafa eo tonga dia tifiriko avy hatrany. Isa roa teo. Ary to tsy misy nizaniza akory. Ary nisy zavatra nitsirika nge tsy palotery amin'ny farany lalatsara tery. Fisa ary zao manao fangalam-perato zao. Amin'izay olo isany raha mafy e. Oay, nakahoakavananao izy teo. Aleo tsy haiko koa. Ary to tsy misy ninina koa rato. Misy zavatra ry anjorony ndrika. Ary
rindy izy to zavatra fotsifotsy sady lava be hitako mijoro eo. Marina raha tsy olona izy zany. Ohatran'ireny razana amin'ny fony ireny mihitsy. Ary mierika nge izy zany fa olona tokoa ve ty sa inony? Oay, toa mirehatra mena be masony. Loza fa manatona kizy zany. Aza manatona ianao e! Tonga de tifiriko a! Tsy hitanao nga ty plety ety an-tanako ty. Oay marina, tena tsy mety izy zany. Reny ara-tatazo e! Tena tsy misy fetaka any taminy fa ohatran'ireny tifotra rivotra ireny fotsiny a. Ary me manatona ihany ange izy zany e. Aleo asiana fiverenany ty fa tsy lasaka. Tonga de miditra ao amin'ny efitra de ity. Oay! Rino reto zavatra mandady manakana ny lalako reto. Alika sa inona? Telo mihitsy angerilero zany e. Marotsatrotsaka ohatran'ny faty efa mainy zany tanana zany. Sady lava ao. Ny lohany indray efa karana tanteraka. Kanefa sady mieronerona ohatran'ireny biby anakitra ireny. Aizanao lera faly a. Tafalatsaka ampovoany aty. Iso azon'ireto zavatra mandady reto. Emotra indray. Tratran'ile zavatra mena maso. Aza manatononareo e! Oay! Fa manintsitra ny tanan'le mena maso. Efa zarana misy mofo ange zany tanana zany. Maty a! Tendao ka marina. Tsy dia mamitana tsotongotra. Inona re zavatra nahampirora tamin'ny alina renika? Oay! Efa tena atondroka ny andro. Ary toa eto an-dala tsara inga zany e. Teto aho zany natory alina. Kay, mahavezatra be zany lohako zany ka. Ny tsaroko farany zao de zany raisy ny tamin'ny tendako ary natsipitsipi ny tamin'ny gorodona. Ny gorodona koa nefa moa karo be ka mety zay nga mba nahavony lohako koa. Tena ny haiko sisany tsy nanaraka marina. Ny veriko ny firatso daholo inge reny e. Ary tena reo tokoa ny diana-bala anankitelo teo mirindrina. De tena tsy nisy naheny mihitsy ve reny korotana tato alina reny e. Izy roa la tato ambany na izy roa la mpiambina ve de tsy nisy naheno an'ireny. Eny e, le poletako moa efa nasiko silansy ka tsy namoaka feo rehefa nitifirana. Fa inona reny e. Kanefa hatramin'izay nahavy tany ty de tsy mbola nisy tanga hafa foatran'ireny mihitsy tato. Fa ty endriky le zavatra tena mitovy amin'le razana tary amin'ny fasan'andriana. De sahanatri ve? Za misy re zany efa betsaka ihany nge ny karazana afera sahala amin'ireny kanefa tsy mbola nisy zavatra hafa foatran'ireny alina ireny. Tsy atory atsony kosa raha alina ka. Aleo aza tonga de any amin'ny boaty amin'ny mihitsy mandany ny alina. Sady miaraka amin'ny revy amin'ny sipa sy mibandy akamo. Ka inona ondry dadabe ny vaovao tany a? Inona moa re anaka fa
mandra-pahita izay tena marina dia nofefena manodina lapa ary zareo ihany no mitana amin'ny fanalahidy ka na ny mpianidoany aza tsy nametrahana fanalahidy. Ka olona avy any ivelany ary ve sa olona eto an-tanàna ihany nanao an'izao raha ny fieritreretany dadabe azy? Mbola tsy haiko mazava aloha hatreto fa ny fantatro fotsiny dia olona tena mahalala tsara ny tantara mihitsy no nahavita an'izao anaka ary efa manina efa elo io fantany tsara manko no refiny lavaka na dia rehefa tsy mazava tsara aza no re tamin'ny lovatsofina fa tsy mazava ahoana ory dadabe? Eny rehefa mahazaka no voalaza fa halaliny lavaka izay tsy misy mahafantatra mazava hoe firy raha vadika metatra mahazaka? Eno tady mahazaka zany? Eny re anako karazana fandrefesan'ny taolo taloha no mahazaka fa mbola tsy nitantarany dadabe anahitra amin'ny voalohany ihany angely tantarany andre tsy mamela amin'ny valo sady mba manokana n'ity sosoa arivo ity ihany no mitantara dadabe ka tokony aingana aloha vary dia eo ianao sady mandrosoko tay no miaino ay andraso vetivety ary ka ino tsara ary anaka za moa tsy nanatro maso fa mbola nyray beoka ihany koa no nitantara tamiko izay zafina andrea tsy mamela amin'ny valo eny misy manana risiva ihany ny taranany fa any an-dafiko andrea tsy mamela amin'ny valo moa dia tsy tena anarany anaka fa anarana nomena azy fotsiny tateo oriana ny anarana hoe andrea tsy mamela amin'ny valo dia azo avy aminy hoe andriana tsy mamela amin'ny valo izany hoe entitra masika sarotry valozana na eo aza nefa izany toetran'izany dia azo atao hoe nanam-pitiavana ihany koa izy indrindra amin'ireo taranany ka lehilahy tena lava sy ranjanana izy raha amin'ny toe-batana fa alohan'ny anoizako azy aloha dia efa fantatro ve ny fiaviny sy ny antony nipetrahany teto ary ka ie ohatrany hoe ray amin'ireo zanaky ny mpanjakana Antananarivo izy ary nitsodranan'ireo taranany efa maro dia maro ty farany tamin'izany fotoana izany mba hiparitaka fa tsy hiangona ao Antananarivo daholo mba samy anana ny faritra anjakany avy za indrindra anaka ka i andrea tsy mamela amin'ny valo ny safidy ny toetra tamin'ity vohatra sy lemaka misy atsika ity dia andohanako meny zany teo amin'ny vohatra tsoina hoe andrango misy ny lapa-kehitriny io izy no nipetraka taloha ary nasiany adivoro manodidina ny vohitra adivoro izay tena lalina tokoa ka sarotra niana io mbola hitanao io fa ankehitriny no lasa feno zava-maniry ao anatin'ny adivoro nisy vavahady vato fitososona treo amin'ny faritra avaratry ny vohitra ary io ihany no hany fidirana tokanao amin'ny lapa olona nasain'ny andriana manokana ihany no afaka miditra ao anaka mba iarovana amin'ireo fahavalo izay mihevitry ny anafika no tena anton'ireo ohatrany teny dadabe teo hoe vavahady vato fitososona eno ka aizavy izany ireo vato ireo za nefa tsy mbola mahatazana an'izany tamin'izao anao keniko ka na ny tena koa zanaka tsy mbola nahita maso an'ireo vato ireo na ny ray azako nefa toa hoe mavesatra be tsy zaka ndimy lala vato zany eny ka mety tototry ny vovotany angambako fa teo andrango teo hoe taminao no nitoerany ary tao no nisy ny tranony fa efa rava moa le izy ankehitriniko le doany aty amin'ny ilany atsimondray any dia dobo fanodron'ny andriana taloha efa feno zava-maniry ihany koa moa le tobo fa ireo loha rano ty amin'ny ilan'ireo no lasa doany eo no asian'ny olona arono ahy dia efa nisy fotoana ve nanafihan'ny fahavalony azy efa nisy tokoa ary tsy izy nefa ireo fahavalon'ireo fa navaita-po aminy ihany tsy nisy fotoana hoe nandresen'ireo fahavalony azy ary tsy lavy ny fahavalony nahafaty azy fa areti-pahaterana anaka ka rehefa fatapatany fa efa azo isaina ny andro iainany dia nanome baiko ny mpanompony izy ny mba andavaka lavaka lalina sy lehibe nyrefesina tamin'ny tady mazaka ny alaliny dia nasainy nalatsaka tao daholo
ny fananany rehetra na vola meny zany na vola fotsy na firavaka zany na fitaovana tsotra ka rehefa fantany fa ambivitra ny ainy dia nanome baiko indray izy ny anasitriana azy eo amin'ilay fasana. Avy eo dia nidira mivaravaram-bato ilay fasana amin'io nampitoviana endrika amin'ireny fasana hitanao ambonin'ny tany ireny ihany ny ao anatiny taoriana kelin'izay ihany vao nototorana ny lavaka. Zany hoe mbola velona zany ny andrina no nampidinina tao. Eny anaka, izay no antony tsy namonosana manontolo ny vatany fa ny endriny navela teo. Oay, zany very dadabe tsy mampatahotra. Sady nisy andevitelo natao sorona mba ho lafiky ny andrina araky ny fomba tany aty Ndry mba mampalahelo indray izy zany. Kanefa anaka dia sokajiana ho toy ny fanomezakasina lehibe ho an'ny andevo ny anaovan'ny sorona ny tena no lafiky ny andrina. Ay ve dia tsy nisy samikitika mihitsy zany ve reo fananan'ireo sady nataony tsara ambina raha teo moa zany zany aza hoe mbola velona izy ny natao taoko amin'izay zany ny azo antoka tokoa fa tsy hisy hikitika ny fananany. Tena salotiny amin'ny azy izy ka efa niloaka io an-dafonao io aloha rehefa mendy io trondromaina io dia misakafotsika avy eo tantaraiko aminao indray ny toenka. Hita ho ako sady tena tsy androko izay ahenona ny toeandro dadabe dia ahoana amin'izay ry dadabe sady efa nakahakalana mihitsy ianao ty kory voary vetivety kely nandaminanao ny trano efa narindronao tsara ve aloha nefa nivaravaranao an-tany ao ndrery dadabe efa na tsy valako ohatra ny mahazatra le fanoto hidiny varavarambe iny. Ay ka taiza motsika teo noho ny zanony teo amin'le hoe nasitrika velona tao ny andrina dia nisy andevitelo natao lafika ka izao ka io lapy io io hitanao miloko fotsy sy mena toy ny raha io vo aingany io no namboarina ary ny taranaka tateoriana no nanamboatra azy. Fa inona zany ny teo taloha? Vato fisaka izay no napetraka teo mba hamantarana hoe eto ny faritra nandevenana azy. Zany nandeha teo aza mahandrina entitra azy dia tsy adiny mihitsy ny nitsodrany taranany sy ireo vahoaka teo ambany fiadidiny talohany nahafatesany. Nitsodrany toy ny ahoana zany dadabe? Zao anaka ny fitondranandrina dia tsy nisy intsony hatreo satria maro loatra ireo taranaka ary mety ady an-trano fa ny anitany mety dia ny mitsodrano ireo taranany mba avanina amin'ny fiompiana ahvokatra amin'ny fambolena na dia tsy nihena sy ny fadi-kosoa aza ny andrina dia nomeny alalana kosa ireo taranany sy ireo vahoaka ireo mba iompi-kosoa nefa kosa tsy azo hitondrany zany eny amin'ny lapa ary raha mahatsapa tena ianao fa nikitikitika kisoa na miompi-kosoa dia midio tsara aloha vao miakatra eny. Izany no antony tsy hanaovana sorona eny ankoatra ny omby rehefa misy joro na fety toy n'ilay farany teo toy izany koa anaka ny momba ny tany misy inona ohatry ny ahoana indray zany mitsodranin'ireo taranany mba hanomponenana sy ivelona amin'ny tany ny andohan'akoho mena manontolo izy fa ny vohitra an-drano kosa efa azy ka tsy azo ambolena na hanorenana trano. Ay ve ka nisy an'izany rehetra zany dadabe dia ireo arena be ny levina tao ireo mihitsy zany no tena tsy hatr'ireo mpandrobe fa izao no tsy fantatry ireo mpandrobako efa nisy olona tsiray na roa fa maromaro ihany mikasaka an'ireo zavatra ireo fa nahita loza daholo ohatra ray zao anaka tsy iza fa avy eo amin'ny taranany ihany efa nikasa niaka an'ireo aren'ireo fa vao mahateniny momba an'ireo sy hoe nikasa fotsiny ilay olona dia tsy mateza ohatran'ilay zanak'iray tapo amin'ny tady kanizany izy avy tsara izay ty ivelany dia toy ireny maty rehetra ireny ihany izy fa amiko aloha misy ifandraisan'ilay izy anaka. Fa ahoana hozy dadabe ka ny anjerahatra eny ambony lavarangana no nahafaty azy anaka ary andro alina ny taolanao amin'ny ato ny voka maty teo ny eo taloha kelin'izay manko no nahitan'ilay bibilava malaza hoe plaza loza monina ao an-drango ao ka ny mahagaga ery dadabe dia izao fa maninona ary zany no tsy nisy zavatra nanjohan'ireo olona nandroba tao ireo nefa zany raha moa mbola hoe fikasana fotsiny dia efa zany no nahazo azo tandremo anaka tsy maintsy hiatra foana zany na ho ela na ho aingana na tsy izao dia izao aza efa tena teatory anaka ko
Efa mavesabesatra ihany ny masoko izany sady efa mazava aminao daholo koa angamba izay ny zavatra rehetra ry vary a. Eny misaotra rehefa dia tena nahaliana sady nazava tsara. Matoria amin'izay ary dadabe dia tafandrimandry sady za koa andeha hamonjy ny fandriako amin'izay. Ay ohatry nisy zavatra sendra tsaroako anako. Ahoana ry dadabe? Tsy hita koa rengeny nandehanany raha misefalinao eny fa ohatrany hoe efa nisy fotoana ihany ny fanainako taminy dia laza izy fa efa andeha fa tsy tazako ny nandehana mitsy ohatry dadabe koa fa hifaliko ahoana koa ary sanaoko efa elaela re izy ny lasa toa hoe netiny niaraka amin'ny lakany andrenivohitra hono raha ho ily sy le manampy azy asa. Efa hengo tokoa anaka mikasika an'izayko matory amin'izay re anao dadabe ihany no mbola manitadresakako. Inona ary ty mahazo aty efa namonjy dokotera sy nahazo fanafody ihany fa ohatrany tsy misy vokany. Tsapako mileraka izany aza mivatako koa. Tena mahery koa ngamba mipozina tao amin'ny biby lava nanaikitra ny tongotra iny ka sady manavinavy izany rehefa miariva ny andro. Hatramin'izao moa mbola tsy mahita tory ihany kanefa raha ho ily re efa rendrika dia rendrika tokoako. Ary maninona ary izany fandriana izany no to reko ohatrany somary mivotrofotra ohatran'ireny hoe sanatria misy olona manetsiketsika ireny eo ambaniny ao. Tsy mijanona mihitsy nge izany hoe tsy rovina n'ity fonda ity fa iny hitako tao ambany fandriana iny tonga dia nitsorika ohatrany tsy teo raha vao nitsoloviko. Ary lasa izy izy teo re lehibe ohatran'ireny olona ireny raha ny fahitako azy kanefa toa mandady sasaiko koa ngamba no efa reraka ve hoay marina toa misy zavatra midaboka nge eo ampivoatrany io tahitra loatra koa ka latsaka hatramin'ny finday. Ny azavana vao tokotany izany sisa no manazava kely ny hevitra. Iny fa niarina moramora fa inona ary io zavatra fotsifotsy be lava be nge izany maso no mirehatra toreniko ainafo re mampatahotra ary avaiza ary izany feo ngonongona sy mibitsibitsika izany. Oay fa misy tanana mainty be tazona lohako sy ny tanako ary tongotra tena tsy afa-mihetsika marina fa manatona ny tompo-pandriana. Aleo atsonona misy sombareny ihany antsoko ka andrekaiko tena tsy mahavoaka feo maro io fa misokatra be mivavany. Andriamanitra andrenanary toa misy biby lava be nivoaka ny vavany iny midiny eto amin'ny fandrinaka nge izany mifona re mifona maty ahy maty io fa mamatotra le biby lava tsy eo amin'ny tongotro ny fatorany ary miolakolana mivatako rehetra izy ary tonga hatrety amin'ny tendrako ny lohany ny rambo mamatotra ny tongotro tsy afa-mihetsika marina avony nako ary mahitaitra ty hoe ary maninona ary le mizany raso aleo arehatra ny jiro oay fina mazo any lazandry lema toa mihintsitsindritra be sady tsy mahateny sepitsepotra ohatr'ireny misy manan-kendry ireny lema fa maninona lahy fa naninona teo ary le ty tena reraka be lema ozy izy ny dokotera fa nafody fampahatoriana sy fampianana fanaintanana daholo no azony ao anika matory be lemana dia ataondro azany andro zay ro lahako moa izany ty mba sambany nandeha taty andrenivohitra dia izao ny mazoko ary tsy nody hatrano indray raha sefo alina asa zao ny raha ody eo koa ny alina fa atao tsy ny serana mihitsy nataitra tamiko ty hoe
ay le manao mikovokovoka sy migonogona eoko ary maninona ary le ry zany sa manao firatsy riny zany eniko zany ohatry mifamindra'olona any ivelany any angizy zany sa hoe ry zalam-piambina mivezivezy ary misokatra ho azy angizy zany varavarany zany ny varavarakely mpitaratra telokoto misy manaliko zany zany ko hoe tsy itiavako nytony varavara-pitaratra tsy asiana varavarany tonka tazana daholo zay ao avelany eo rehefa mirehitra nijery tokotany aleo idina fa tao lozako miasa sainety fotsiny ka oay ary iny mijaridina be eo mbaravarana io zavatra fotsifotsy lava be mandindona be fa manofy ave sa maninony le jery koa ty tsy mety mirehitra ino fa miditra le izy de inona natao fa olona manao sangyratsy ve ty tsy ho azo kosa aloha lemy aleo le re atao fa za sy ty zavatra ty mifampitady eto andraso aleo alaina le kobaina ampirimoka ato amin'doam-pandrinako ato ary ny voa azy taolo ny varavarakely sady mandrivotra be izy zany ka mitopatopa tsy misy ohatr' zany ny lamba-baravarakely iny reto miakatra amin'ny varavarakely reto zany to olona sa inony reto mandady migorodina sady am'izay telobe zao ny feony am'zany nyrondrona matsiravina le zavatra fotsifotsy ry manatona ihany inareny atao hoe za koa ty tsy tafahetsika fa mipararehetra fotsiny eto tongo-pandrina eto osy ty fa mirehitra koa ny masiny ty zavatra ty inona natao zany vo tena faty raha oely mirehitra mena be ny masony inona ry natao ka manatona moramora ihany ty zavatra fotsifotsy ty fa le telo lafa kosa mirondrona fotsiny ampivoatrano de mangovotra marina tena latsaka hatramin'le kibay ino fa avoaka ny tanany ary feniperatra ke zany ny tanany zany oay tena feheziny mariny tendako sady ankiny amin'ny rindrina no tsy ampiteniny amin'ny tany ny tongotra avy aloha fa tsara tsy misy mangelingely tena mety otrano mihitsy ny zavatra fafany ny fobakindraky amiterasy ny fobaky amaleko ny boaty zay ory ary ny ry zavatra mivezivezy ry amin'ny tokotany tampony zany lery atao hoe alika atao rifatra loatrako sady aroka fotsiny tananako masoko ngamba mandoroa amlefa dozidozy sa very ny zavatra indray tonga manafika an'lahy ty raha izany izy tsy eto lahy ny raisina ranga hidina ianareo amin'ny be olona ry way eo arany lafa mijoro mitohatra fidirany io le zavatra mena maso sady miboraka dolo ngeza lamba mifonony tratra zany masoko ve mandoro de misavy zany toko zany oay taolana sakitraky ny tazana ary misy firavaka ange zany fa tsy reo firavaka ny ravany le faty teny mifasan'andrina ve izy zany tena tsy salasalana fa ny avelony zany ty manetsika azy oay sady manatona ihany ngizy zany teny ohatrany reny omby reny
fa manaraka azy avorina le zavatra mainty be zay mitsakana fa tsy mandady tany farany inona leso no atao a lozy ty marina vatako ty mangorisy loatra n'ireny andairany atsika faratapany reny fonare aza manatona anareo e inona reny tadiavinareo fa tampiarahako e oay tena tsy misy mamaly fa manatona ihany zana lefitefy eto mifarazorony terasy raha miendraky dia natsaka ary ny ataony to mitamba tamin'ny savony mitongo sy le lavabe ny tena fa dia tioresitoka matriny fa miakatra ambony tioreny misidiny reny le zavatra ary to morona makety amiko ohatran'ireny baly reny tatrasako latsaka marina vonjare tena gaga sy raiky tahotra izy ro lampiambina mitantarako ny zavanitranga tamin'ny alina tsy mbola nainotranga ny zavatra ohatr'izany hono izy ireo sady tsy mbola nisy zavatra sala amin'izany tato hatramin'izay ny embena ny tato so ihany fa mety lasa angamba ireo zavatra hafahafahitany fa savotry ny aseporana noho ny fanakendana nataony ary zareoko rehefa nahatsiaro tena ny maraina dia efa tsy teo ntsony ilay zavatra ny androko moa efa nazavy ny hity tsara dolo ny varavarakely sy ny varavarambe ohatran'ireny hoe tsisy ninininy ireny so ihany fa tsy nataony ninininy ny lema fa tena azo ny sefaly ny tena nampalahelo maty vokatry ny fientserana treny ambonin'ny trano misy rihana dimy maty tsy trahadrano ohatrany hoe nisy nanosika mafy dia mafy ireny hono satria miataka lavitry ny fototry ny trano mihitsy ny fatany ny tataza ny vita amin'ireo seza fipetrapetrahana teny tokotany no tratrany fa vako ohatr'ireny nikapaina tamin'ny antsy ireny tena mampalahelo ny fitantaran'ireo havany azy tonga teo mahalimpio andranomaraina dia nidinateandoana komeny zasy lema rehefa tsy nisy tsony ny zavatra tokony ilan'ny polisy anay tamin'ny fanadidina momba ny nahafatesan'ny faly tsy olona velively na vitan'izao fa mety le zavatra niseho taminay alina iny ihany rehefa avy tao aminay zany ireo zavatra ireo dia nakeny mifaly so ihany fa tsy dia nihetsika le aretin'ny lema omaly riva fa ty izy malemilemy ty fotsiny ko sady tsy mahavita amin'ny teny firy inona toko moa zany no antony hijanonanay any an-taninarivo kanefa ny sefonay azy iny maty vao tonga any tanàna dia tsy maintsy eo midada miandro no antony voalohany satria izy rery any zao no mety mahasitrana an'io mino aloha mantsy fa misy fandraisany tamin'ilay nandrobanay ny fahasanandriny zao trangan-javatra rehetra zao e dia ho tenenina aminy ve nefa ny mariny aleo rehefa tonga any dia ho teo izay ambara aminy ka fa ilemy zany ty dia tsy maintsy ampiana be mihitsy vao tonga eny amin'ny tanànako inona tsara hoe zato loza tantarainao raha hoity zany ry dada miandry maty nisy namono faly nefa ne dia mbola tena tanolo le zalahy iny tena mampalahelo zany ko ka zany ny zavanitranga-tandry dada miandry dia zany no antony napody anay vetivety ohatran'izao ary ty lema inona tsara no nahavo azy no kekerim-biby zay ho izy io nisy fotoana mantsy nandeha tany an'aly zay niaraka tamin'ny faly dia tany nahavoazan'izy io ohatrany hoe biby lava ho no saika voakapany teo ary tonga dia nanaikitra azy aleo aloha tsy mbola lazaina ny marina fa so dia andatsy hitsabo azy eo dada miandriko ary angatsy nentina namonjy mpitsabo mihitsy no reraka be ohatr'izao izy ity ka sady to ela tsy mahavita amin'ny teny tsony ka efa nentina tany mihitsy fa tena tsy misy vokandry dada miandry efa nahazo sindrona mihitsy aza ange izy io ka
ingao raha hoe ilay patalohany aloha jerevana azy tsara aloha re. ao io amin'ny vavaranjony io dadamiandry Dray ole retsy a. Teny efa mangana be eny manodidina n'le ratsy zany eny e. sady am'izay lehibe ohatran'ireny kaikitralika ireny fa inona marina ny navoany io e ha. Ka mety biby lava misy pozina le izy e. Fa ny mahagaga angery dadamiandry de isaky ny rivo lema no hitako tena tsy ao mihitsy e. Ariva angamba ny tena fihetsehan'le izy fa ohatrany ahoana ilay fietsehany. Mintsitsindritra be hafahafa zany sady misefosefo be le ry e. Tena enjana indray zany a. Tena enjana e. Eny e hosorako amin'ity menaka ty aloha ny vatany manontolo a sady ampisotroko tambavy ray izay izy de hita eo ny fivoarany. De misaotra indrindra amin'ny fikarakarana ry dadamiandry e. Ilema ihany keo ange azo atao hoe isan'ireo zafokeliko e ka tsy maintsy karakaraiko e. Ka ataovy re zay hitanao fa mety e. Tsy misy isaorana fa asako sady adia tokoa zany anako. Fa inona na nataon'ny zalahy reto tany tena hafahafa mihitsy zao fahitako azy zao a. Zay aloha fa eto anetranony am'izay izy de antsoe raha misy zavatra hafahafa tsaratsara kokoa ianao raha tsy mamela azy verika io a. Eny ary misaotra betsaka ry dadamiandry e. Andao ary dadabe a. ahoana e. Mitady anao angera Wily sady misefosefosepotry ny fiazakazahana mihitsy izy io. Saivy miakatraingina re izy anako. Dadamiandry Manosoa e. Mba mankanisa mihitsy aloha ianao any an-tranony lema fa tena mihetsika be nge izy eo e. Sady sepotra be raha ny fahitako azy eoko. Ka aleo lovonjerana engany izy zany ko so ihany fa tsy de mifanalavitra loatra ny trano misy atsika. Andriamanitra andrianana azy fa inony ty. Fa misy inona ry dadamiandry a. Za rery ihany zany mahita ny bibilava ngeza be manery ny vatan'le miray manontolo io a. Ny lohan'le bibilava mamatotra ny tendany ary ny rambony ery amin'ny tolony tena ben'izay bibilava re zao. Sady tsy tia ve le bibilava plaza loza le monina eny an-trango. Ity mihitsy le mivoaka avy eo amin'ny dohanina ny lapa satria efa nisy fotoana nahita an'io talohan'ny nafaka isandrasana. Tena tsy diso ny ahako fa tena nandray anjara tamin'ny famakinan'ny fasan'andriny zany izy volahy reto ary mety misy idiany amin'izao koa ifaly. Fa misy inona ry dadamiandry ohatrany variana be nge ianao zany a. Zao tena tsy misy azosika atao tsony efa manary eny izy io tara loatra e. Fa izao aloha inona ny antony tsy tonga de nilazana ho any marina. Biby lava nandrango mampijaly azy io plaza loza. Tsy haiko raha vita melanareo ny andrinandria tsy mahamela amin'ny valo amin'izao fahotana mahafatina taonareo zao a. Hitanao koa zany le fatina biby lava atao amin'le lavaka no adina iny. Ka tsy miseo izy raha tsy amin'ny olona tia nisehony e. Raha nidina tao zay de tsy nahita na ny fatiny aza. Zay zany vao tonga amin'ny fitenenana hoe biby hafa mihitsy ary tsy mihetsika tsony nge lemy zany e. Ka efa tsy misy azo atao tsony. Tena maty lemy tsy mitepy tsony fony marina sady mideridery be ny masony. Lema tena loza lava elety zay lema. Mahay reza leo loha mahay reza daholo nareo e. Lema ty vady amanjana ny tena mahony iny mijery sy neno azo mba miangavy anao arery dadamiandry mba ampio mivala aminao re mba avoty mifony e. Misy zavatra efa ihany koa zany miseho aminao. Tena mifona ry dadamiandry zao aloha raha Wily raha ny fanimbazimbana nataonareo de tokony tsy hanampy anareo mihitsy. Ampio re tompoko. Kanefa mampiarabelona de ataoko ihany aloha zay azoko atao. Tanampy olona manko ny fanomezam-pahasoavana natolotra fa tsy mitsara na mamela ny olona ho fatsy. Misaotra tompoko. Kanefa zao tompoko apatsahivoko aminao ihany fa andrea tsy mamela amin'ny valo no anaran'ny andrina ary hainao tsara angamba ny dikan'izany iny e. Ka nahamela anareo aza izy ny tsy haiko ny avelo moa zany iny marina fa nanao ny tsy nety zay kanefa
vonina any ianao izay mety rehetra ampitsahatra an'izao e. Mamy mena ry dadamiandry. Ka izao ary eny tompoko. tantara ho adaholo ny zavatra nyseho rehetra ary aza misy afenina mihitsy a. Eny ary eny ary dadamiandry ka zao ary. Zahay le efa nahiko izay ka ifaly zany ny tompo-kevitra amin'izao ary tena ny andrina sy ireo andevy telo zany anie no miseho amin'ireo ireo andevy moa dia toreny mpiambina sy ny miaramila an'ireny. Raha pitso dia raha pitso ihany tsika dia mahakeny an-drango tsy andrasany ela mihitsy io. Tena mifona rery dadamiandry. Raha ny tantara taminy amin'ny aloha mety mba ho avitra ihany le mangambany. Efa rano raraka tany tiako sady efa latsapaka loatra raha ny fahitako azy tsy misy azontsika natao. Ka hono ary dadamiandry. Inona zany zao no tokony atao ka? Azao aloha aza misy kitihana tsony aloha ireo vola azonareo tamin'ireo reny atao ireo. Aza misy ampiasaina ihany koa. Tsy maintsy manao sorontsika raha pitso izay ihany. Sorona? Aza tapahanao aloha ny resako hoe tsy olona akory no atao sorona fa omby. Zay mantsy mety nahataitranao teo. Ka volafa zany ngeny tsy maintsy ampiasaina hividianana ny omby io raha zay indrindra tena izay mihitsy. Vola azonareo tamin'ny rary no ampiasaina hividianana ny omby ary tsy izay omby rehetra ihany koa akory fa omby vola vita ny tsy maintsy tadiavina anaovana alafaditra. Azosokajiana ho alafaditra manko ho ataontsika io. Vola vita? Eny oa. Omby ohatrany aona koa le hoe vola vita ary dadamiandry. Zao raha wily mena ny lokony saingy misy sada fotsy eo amin'ny tapokandriny eo amin'ny trafiny na eo amin'ny sorony dia eo amin'ny tongokeliny sy ny tongobeany ary eo amin'ny tehezany sy ny mongombodiny. Tsy mora no mitady an'io karazana omby io ka nefa tsy maintsy tadiavinareo arak'izay aingana sao dia ho tara loatra eo indray. Tsy maintsy io karazana omby io ihany no atao sorona mba ho fanomezakasina ny andrina zay. Eny tompoko. Sarotrarotra ihany nefa nahitana an'io omby mitovy loko amin'ny lazainao io ko. Tsy maintsy hitady vola ianadengana koa zany satria ny tahirikeliny tsy hatakatra an'izany tsony no ny vola miasa raha teo efa avy amin'iny arena tao iny avokoko. Andraso toronkevitra anao eny tompoko. Ohatra ny nahita iray ihany ao amin'ireo ombin-drakoto vazaha. Ampolony ny ombiny ao fa izay ray izay no tsikatro fa manakaiky amin'ny omby vola vitako. Inona moa zany fa tsy maintsy ho lasany ihany zany le valatam-barina etsy ambany varatrako. Eny misy mahatsara azy ihany satria noko fa tsy andaizy raha hoe atakalo an'le omby vola vita le tambary efa mitseritiny hatramin'ny ele. Azo atao hoe lehibe ihany mantsy izy io ko. Eny ka mifampiresa tsara fotsiny aminy aloha. Eny marina zany dadamiandry. Ka rehefa azonao io omby io dia ilazao za ndray no ilaza amin'ny mponina rehetra mba hanatrika ny alafaditra. Tsy maintsy midio amin'ny rano ny doany kosa nefa ianao vo afaka miakatra amin'ny vohitra misy ny lampana andeha tsy mamela amin'ny valo vohitra natanterahana amin'ny fomba rehetra manko zany eny ry dadamiandry ka raha pitso vao maraina iny dia makeny amin'ny rakoto vazaha dia zao eny tompoko. Tiady aloha misy ravikazo efa nikarakaraiko manokana ty tenehany iny dia androna atao rano fisotro ihany koa sady hikarakarana sakafo. Mino fa ho tonitony ny alina rehefa ampiasainao iny dia misaotra indrindra ry dadamiandry. Tsy misy saorana kory. Isaorany zanahary fa nanaiky ny anakalozana an'le tanimbary amin'le omby vola vita ihany rakoto vazaha. Mba nilamina ihany koa aloha tamin'ny alina raha araka ny afatry dadamiandro mahaleriva ny ampony an'tio marina zany dia entiny ety an-drano daholo ny ambo amin'ireo
miantso anao zay ry andriamanitra andriananahary tompon'ity tany ity tsy adiny koa nareo razana indrindra anao ry andrea tsy mamela mivalo tsy miantso fe miantso ihany tsy akory fa ao ny antony miankinamanainy e tonga eto amin'ity lampanao ity zahay amin'izao mitsidikandro zao midodododo mangata-pamelana aminao noho ny fahotana mahafaty vitan'ity zanakao ty izay efa latsa nenina sy tonga saina tamin'ny tsy nety nataony tokoa zay efa vita ny fandraisam-pitenena ny tatabe naharitra teo amin'ny 20 minitra teo fifonana sy fanomezana asina ranoray no nataony iny fa manao ny fombafomba rehetra raha oely iny izy fa mitatiny raha avy eo mandraraka ny ranomby eo amin'ny toerana natokana ho amin'izany iny ty ataony midina indray izy dia makeo akaiky ny lehilavaka miaraka mitoka sy ny sakosy sady mandoalika dre ary maloka tampoka ingeny andro izany sady mandrivotra ary tena mirotsaka mihitsy ny olana sady mivatrafatra tsy misy ohatran'izany ty izy mifampanontany sy gagagaga ny olona rehetra oay ary tena miotsaka makany amin'ilay lavaka ingeny tany misy andrahely izany e losy ty marina isanadrive ka milatsaka sy tototry ny tany ao raha iny e sady mahagaga fa potak'izay dia nisinda ny rahona tena morona mijery any daholo ny olona aleoko aloha za mba hanantony enika tena enjana indray ny tatariny a soa ihany fa voatolotra somatsara ny lavaka ary niverina ny asin'ny lapa dia atao anatra ho an'ny sisy reny ndianaka hitako tena sarotra iny a na izaza tsy nieritreritra hoe iverina amin'ny loniny ihany ny asin'ny lapa tazako nidina tany anaty lavaka tany manko ilay biby lavako sady tena mitondra fananarana daholo reny zavanytrangy reny na teo amin'ny olona nanatrika fotsiny aza sady izany raha oely eny e tena marina izany de izy mianaka tena efa saika nena mihitsy angeny nanefa e le mamody indrisy fa iny maty iny e raha tsy nisy an'iny fakakazo iny zany ny razonana de nylevimbelona tao koa ako tena loza za ko aza nge nietreritra hoe tena tsy mamela mivaly tokoa ny andriny e kay momba namindrano fo ihany ianaoko ilemano tsy nahazo famindrapo satria izy taranaky ny andrina sady nalara tsara ny tantarana de amin'ny apahany ihany azy tena fay ary dadamiandry tena fay ah eny e misaotra anao fa raha tsy anao de asa fotsiny ngamba zay nazoko marina e zao tia nytanindrazana namidy natakalo moa zany ny ary eny efa saika namozana eneny tsy misy eto ampilatanana nahary ary aza zao vao tena hoe aotra e tena zero ka ataovianatra ho an'ny sisy reny anaka aleo ihany mitady vola amindrano raha melona vady aman-janaka ihany fa zao tokoa ay e ty vadiny lema mitondra voaka ty zao no tena mampalahelo ako lemy ty tsy hotsony andeherana ny ankizy ty maro sady mifampitohitohy kely ery tena mampalahelo ka inona moa no azosika atao eo anaka sady lozakongery zareo e fa ahoana raha oely a ka reko tamin'le zala mpiambina ny tranony faly fa tratra koa nireo kipampanao afera niaraka taminy taorinan'le nahafatesany inko rehefa nanao fanadidina ho ny mantsy ny polisy tamin'ny nahafatesany de zavatra hafa nita tamba jotrana mpanondran'olona akoatran'ny famakina fasana onko de tena avitana raha mihitsy ty fitiavam-boly ty le retsika na ny momban-dramanana rivo rainy aza nge ka efa nisy fotoana nahoraka ihany hoe mpangalatr'olo le satria rehefa maty izy de nitsahatra zany kanefa de mbola nitoy izany faly zanany indray zany avy eo ny asa ratsonyko raha tsy nisy ny sikanandriny zany tsy ny farana mihitsy ny asa ratson'ireo raha tsy nisy ny sikanandrina koa nge de mety ho tamanina tamin'ny asa maloto zaiko de nanohy foana mahafinaritra rehefa mahay mandray lesony nareo e renareo teo raha ny tantara nampitondraina ny lohateny hoe sika nandrina